tafiakatra avy roa eny tamin'ny fenitra ny OMS ny fahaloton'ny rivotra teto Antananarivo ny herinandro lasa teo iny hoy ny tale jeneraly ny fandrosoana Lovainjafy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana. Fanatanjahantena fitaizam-batana mety amin'izao andro mafana izao ny Akoazomba mandritra ny asabotsy sy alahady amin'ity volana novambra ity dia misy ny hetsika Swing November etsy amin'ny Ibisy Ankorondrano. Tsy misy soritra aretina avokoa ireo olona voamarina fa tratra ny aretina Covid-19 ao Morondava amin'izao fotoana izao hoy ny ministra ny fahasalamam-bahoaka androany efa natoka-monina avokoa anefa izy ireo ary efa nahazo fitsaboana. Na dia nahazo karatra mena aza i Papa sy kapten'ny Barea ka ny lalao tsy ampin'ny ekipa malagasy dia voatazon'izy ireo ady sahala ray no ray i Tanzania tetsy mamasina ny tolakandro teo. Angafaliana tomboky lasy tomboky vavy no alorana ny ara-baomba Piraritso manasanao hiaraka aminay ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny viva amin'izao lahady alina izao ny vaovao ny tontolo iainana no entsika anokafana ny fiarahana tafiakatra avy roa eny tamin'ny fentry ny OMS ny fahaloton'ny rivotra teto Antananarivo sy ny manodidina ny herinandro lasa teo hoy ny tale jeneraly ny fandrosoana Lovainjafy eo anivo ministera ny tontolo iainana eo anelanelan'ny septambra sy desambra toy izao isan-taona no isehoany izay fahaloton-drivotra izay ho iatranina avy eo anivo ny ministera ny tontolo iainana ka vahaolana narosin'izy ireo ny fiarah-mienta ny sehatra rehetra voakasika sy ny olom-pirenena tsirairay avy hiady amin'ireo singa mpandoto rivotra fanadiadiana. Raha tsy indraindray no ahitan'ireo loto zavina mandrakotra ny lanitra Antananarivo, efa lasa isan'andro ary tontolo andro mihitsy izany ankehitriny. Simba ny tontolo iainana, miaina rivotra tsy manaraka ny fentry ny OMS ary ahitana singan-doto avy sy vieny raha oharina ny tokony ho izy ny renivohitr'i Madagasikara. Manaikitra maso, mampietsika soika, mamono manginda sy miadana mihitsy, izany hoe manafoy ny andro iainana. Loto izay avy amin'ny fahaterena Antananarivo voalohany indrindra. Velarana 520 kilometatra toradroa, mizaka ponina 3 tapitrisa mahery ary asana fiara sy moto manetrika tsy tambisaina ny renivohitra isan'andro. Ny singy anatin'ny setroka mivoaka ireo fitaovam-pitaterana izay mampiakatra ny entony hafanany tany. Misy ihany koa anefa ireo antony hafa izay mahatonga izay fahaloton'ny rivotra eto Antananarivo izay. Vanim-potoana ohatran'izao zany dia eo ilay antony maromaro izay mitambatra mahatonga ny hoe fahaloton'ny rivotra io dia voalohany indrindra ny doro-tanety sy ny doroala. Eo ihany koa ny fandoroana biriky amin'izao vanim-potoana izao. Ao anatin'izay koa misy hitantsika mipetraka eo foana io fampandralanitra io ary mirehatra tsy mianto izy io. Ao anatin'izay koa ny fiara sy ny moto mety hoe tsy dia tena voakarakara tsara. Ao anatin'izay ihany koa nefa ny industrie izay miteraka setroka be. Ny fifangaroan'izy ireo ao anatin'ilay fotoana izay tenentsika teo hoe septambra ka hatrao amin'ny volana desambra eo mahatonga ny hoe tena fiakaran'ny fahalotona eo amin'ny rivotra io raha eto Antananarivo. Vahaolana nomena avy eo anivo ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy ny fiarah-mienta ny sehatra rehetra na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana, indrindra fa ireo sehatra voakasika rehetra amin'ireo antony voatanisa tetsy aloha fa mahatonga ny fahaloton'ny rivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Fa eo ihany koa indrindrandrindra ny fahatongavan-tsaina sy ny fandraisana andraikitry ny isam-batan'olona sy ny isam-pianakaviana. Arak'izany dia miparitaka ny setroka sempotra tanteraka Antananarivo sy ny manodidina. Isan'ny antony mahatonga izany ny setroky ny fiara araka ny rahantsika teo nanao fitsirihana ireo fiara mivezivezy eny an-dalana ary ny avy eo anivo ministera ny tontolo iainana sy ny FOIB fitsarana fiarakodia na ny DGSR avy eo anivo ny Gendarmerie Pirenena. Toerana roa no nanatanterahana izay fitsirihana izay ny herinandro lasa teo izany hoe ny 9 sy 10 novambra lasa teo. Fanadiadiana. Teo amin'ny sampanana Ambohitra Manjaka no nanatanterahana ity fitsirihana tampoka ity ho an'ny talata 9 novambra lasa teo ka nandritra ny ora iray sasany dia fiara 630 no voasakana ary 9 tamin'izy ireo no namoaka setroka 10 tafahoatra ary voasokajy ho inapta. Ny iray kosa dia lany vizity teknika.
Ny alarobia 10 novambra 2024 kosa dia teny amin'ny lalana mivoaka ny lalam-pirenena teny Avoloa no nataony fitsirihana tamin'ireo fiara 650 voasakana dia ny 13 amin'izy ireo no tsapa fa mamoaka setroka be ka ny 10 amin'izany dia azo lazaina ho diso tafahoatra ary ny iray kosa nampidirina toeram-pamonjana fiara. Ankoatra ny fahanteran'ny fiara sy ny tsy fahampian'ny fikojakojana azy dia anisan'ny antony mampitona setroka ny fiara eto amintsika ihany koa ny aratsy ny kalitaon'ny solika izay tsy mifanaraka amin'ireo fiara sasatsasany efa zatra solika sy nampiasaina tany ivelany izay tena maro be miparitaka eto amintsika. Ankoatra ny faloton'ny rivotra dia nampikaikaika ny mponina Antananarivo ihany koa tamin'ny herinandro iny ny hafanana ny ngaigaina amiteraka tsy fahasalamana samihafa nefa ireny hafanana be ireny torohevitra nomen'ny mpitsabo ny hisotroana rano betsaka sy arovana tena amin'ny satroka na solomaso rehefa tena mafana be ny andro. Eo koa ny fahazotoana mihinana sakafo ara-pahasalamana ahitana legioma sy voankazo. Fanadihadiana eo amin'ny sariny Anjara Rajaonarivelo. Tafakatra 2.30 degré Celsius ny maripana farany ambony teto Antananarivo tamin'ity herinandro ity. Maripana izay azo lazaina fa ambony ho an'ny mponina eto an-drenivohitra izay tsy zatra izany. Raha ny hita teny an-dalambe teny dia misatroka, mitondra elo, mivatsy rano an-tanana avokoa ny ankamaroan'ny mponina. Ilaina tokoa ny fisotroana rano rehefa mafana ny andro araka ny torohevitra ny mpitsabo satria ny tsy fahampian-drano dia mety hiteraka arerahana, tsy fifantohana sy fidina ny hery fiarovana. Tokony atao zany dia misotro rano araka izay azo atao litatra sasany eo zany ny hoanina olo-dehibe atonotony eo lany zany tokony manao satroka moa zany zay afaka manao satroka tsara kosa milatina dokotera maso satria ny mafana be koa zany afaka manao le solomaso miaro amin'ny hafana reny. Tokony sorohana amin'izao andro mafana izao ihany koa ny tazo moka. Ny ady amin'ny moka no fisorohana mahomby indrindra amin'ny tazo ho hiatrany ny torohevitry ny mpitsabo. Ady amin'ny tazo zany dia ady amin'ny moka. Totofana reny rano miandrona manodidina ny tanana reny satria amin'ireny moka manatody. Rehefa tsy misy rano miandrona dia tapitra hatreo mihitsy ny fiaina moka. Esorina reny lobolobo manodidina ny tanana reny satria amin'ireny moka miafina rehefa amin'ny atoandro. Rehefa amin'ny hariva dia hidiana daholo ny trano. Izay vao rehetra ny jiro ao an-trano satria raha ny jiro no mirehitra mialoha dia efa sy hitonina hazavana iny zany moka dia tafiditra ao an-trano. Raha afaka mampiasa reny tamireny koa atao amin'ny varavarankely dia mandeha koa tsara fa ao zany ny fampiasana ny lay irovana akaikitry moka lay raisaky ny fanehana anankiray. Etsakilan'izay nanamarika ny mpitsabo fa zava-dehibe ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana amin'izao andro mafana izao. Misy ireo sikajy 3: ny protéine hita amin'ny hena, ny hazandrano, ny atody, ny soja sy ny maro hafa, ny glucide sy ny lipide izay entin'ny vary, mofo, hanin-kotrana, menaka ary ny sokajy 7 ahitana ny voankazo sy legioma karazany maro isan'andro. Ireto farany izay manampy amin'ny fiakaran'ny hery fiarovana sy ny fandevonankanina, fiarovana ny sela tsy ho antitra vetivety ihany koa fa indrindra miaro amin'ny homamiadana samihafa. Mbola eo amin'izay resaka ady amin'ny hafanana be izay ihany dia fanatanjahantena fitaizam-batana mety amin'izao andro mafana izao ny aquagym sy ny aquazumba mandritra ny asabotsy sy alahady amin'ity volana novambra ity dia misy ny hetsika swim november etsy amin'ny ibis ankoron-drano fanatanjahantena feno ny aquazumba ary mety amin'ny rehetra eny fanady ireo tsy mahay milomano aza. Fanadiadiana eo amin'ny sariny Anjara Rajaonarivelo. Fanatanjahantena feno saingy anaty rano nanaovana azy ny aquagym sy ny aquazumba. Tsy mbola betsaka ny manao azy eto amintsika nefa tena mety amin'izao vanim-potoana mafana izao mihitsy. Mety ho an'ny olona rehetra ary tsy voatery mahay milomano akory vao afaka manao azy. Ny différence kely ny mahasamihafa azy kely dia anaty rano somary mavesabesatra kokoa le mouvement. Dia ianao zany rehefa manao an'ilay mouvement dia lasa manohatra le izy dia plus kokoa ny ivelany zany le izy. Tsy voatery hoe olona hiena ihany fa mitaiza vatana mampitombo ny tanjakanao, ny vatanao somary malemilemy lasa matanjaka, ny sport rehetra mihitsy zany zay dia anatin'ny aquagym. Tsy voatery mahay milomano le izy
fa miankina amin'le piscine ihany dia ny alavan'le olona izay manao azy raha misy ankizy lava be araka mbola vao 17 taona tsy maninona mihitsy fa lava be izy dia efa tsy maninona mihitsy. Mety hoy ireo sendra nainanao azy teto amin'ny bisy androany ity karazana fitaizam-batana anaty rano ity manala raritsaina satria ankoatra amin'ny mahafanatanjahantena azy dia mampandihy ihany koa. Tia manao sport ihany dia nahaliana be anahy ilay izy dia tena ao amin'ilay ilaivako azy tsara aloha zany ho an'ny rehetrarehetra fa tsy hoe arina be na tsy tena mpanao sport aho zany a mety tsara ilay izy hoe ao anaty rano dia misy mitarika dia tsy mivoana mihitsy zavatra atao. Ao anatin'ny asa tsy dia manam-potoana loatra anaovana fanatanjahantena hitako hoe sady tia rano no tsy ampy fanatanjahantena dia tena ilaiko tokoa satria manala stress. Sady tena tsara amin'ilay izy sady mandihy ihany dia tena tsara ilay izy tsy mandreraka. Zaho aloha tsy mahay milomano be sady tsy dia milomano koa fa tena mety amiko ilay izy tsy mila fahaizana milomano ilay izy. Mandritra ity volana novambra ity isaky ny asabotsy sy ny alahady no anaovana ny hetsika swim november eto amin'ny ibis ankoron-drano. Kotra efa manana ny lazany no mampikotra ny eto ampiarahana amin'ny mozika ny mpikosika kapila malaza ihany koa. Coach Lucas miaraka amin'ny lovely box mikarakara hetsika izay fiaraha-miasa miaraka amin'ny ibis ihany koa ity atao hoe Aquazumba ty ary miaraka amin'ny DJ Manu dia manasantsika ho avy isaky ny sabotsy sy ny alahady anatin'ny weekend zao zany isaky ny weekend mihitsy moa zany le izy dia ho ataonay amin'ity novembre ity satria concept mbola tsy dia misy mpanao ihany izy ity dia mba izahanay zany mba ho réalisena le izy fa ny olona zany mitady nefa tsy mahita an'le izy dia raisinay le fangatahan'ny olona izay taty aminay zany. Eo amin'ny vaovaon'ny fahasalamana dia tsy misy soritra aretina avokoa ireo olona voamarina fa tratry ny valana aretina Covid-19 ao Morondava amin'izao fotoana izao raha ny nambarany ministry ny fahasalamam-bahoaka androany. Efa natoka-monina avokoa nefa izy ireo ary efa nahazo fitsaboana raha ny fanazavana efa azo lazaina fa voafehy ihany koa ny valana aretina any an-toerana vokatry ny paikady izay napetraky ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Rado Ramananjatovo mitondra ny anjinjiny izay. Ka kontakta avokoa ny ankamaroan'ireo olona voamarina tratry ny valana aretina Morondava hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany. Tsy misy nahitana soritra aretina ireo ka kontakta ireo raha ny fanazavana na izany aza nefa dia natoka-monina avokoa izy ireo. Raha nandidina ny 30 izany dia efa antsasa-maniran'izy ireo sisa no aray maso amin'izao fotoana izao. Paikady napetraky ny ministera ny fahasalamam-bahoaka hatramin'izay ny fitadiavana ireo olona nifanerasera tamin'ny olona voamarina fa mitondra ny valana aretina ka nahafahana ny fiaingana ny tsy hiparitany Covid-19 raha ny fanazavana. Amin'izao fotoana izao asan'ny tomatika daholo ireo olona satria aingana ny réponse ny ministera ny fahasalamana dia tonga dia namena anazy ny fanafody dia tsy tena recrudescence fa ataoko hoe efficacité amin'ny tracing contact ny ministera ny fahasalamana atao anatin'ny fijerena an'izay contact izay ngamba ny zavatra nisy tany Morondava amin'izao fotoana izao dia efa ataoko hoe atsasatsasan'ilay olona tracing contact ireo ngamba sisa ny tavela ao anatiny eo fa ny ambiny efa nitestena izay ny expert fa négatif avokoa dia miandrika ireo amin'ny 2 andro 3 andro eo dia tonga dia négatif daholo raha ny tokony izy dia afaka dia tsaka ny misy foyer mitady hipoitra ohatran'io dia tonga dia ny fotony manampy ny équipe locale ny ministera ny fahasalamana avaty fotony dia ny fanakanana ny chaîne de transmission ny zava-dehibe aminay io. Namafisy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka fa mbola ao anatin'ny andy amin'ny valana aretina antsika amin'izao fotoana izao ka tokony hanajantrany ny fipetrasakana ny rehetra. Fa mbola manodidina izay ady amin'ny valana aretina Covid-19 hatrany dia nahazo vaksiny Janssen efa 603 sy fatra avy amin'ny banky iraisam-pireneny Madagasikara. Vaksiny izay tafiditra ao anatin'ny mekanisma Avata. Androany maraina no tonga teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato io vaksiny avy amin'ny banky iraisam-pirenena io ka tonga nitseny izany ny solitena avy amin'ny fiadidianan'ny Repoblika ny ministry ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministry ny raharaham-bahiny niaraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy arabola. Waparitaka manerana ny nosy ny vaksiny ary mampirisika ireo mbola tsy nahavita vaksiny iroso amin'izany ny solitena ny banky iraisam-pirenena eto Madagasikara
ho fiarovana ny rehetra amin'ny valanaretina. Mbola amin'izay fahasalamana izay ihany fa makasika kosa ny ady amin'ny tazomoka dia olona miisa 520 sy 703 sy 5 alina sy 7 hetsy no voaro amin'ny tazomoka ao anatin'ny faritra Atsimo andrefana sy faritra Iorombe no ny fisianyhetsika manokana famendrahana ranom-panafody mamonomoka isan-tokantrano na ny kaida 124 tany amin'ny commune Ankililaoka distriktany Toliara faharoa no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny kaida 124 ny zoma 12 novambra lasa teo miantso ireo mponina mba handray tsy ampisalasalana ireo mpamendraka ranom-panafody ny ministry ny fahasalamam-bahoaka isorohana ny tazomoka. Radora Mananjatovo. Distrika 5 atao anatin'ny faritra Atsimo andrefana sy ny faritra Iorombe no natanterahana ny hetsika famindrana ranom-panafody mamonomoka isan-tokantrano na ny kaida 124 izay natomboka teto amin'ny commune Ankililaoka distrikany Toliara faharoa ny zoma lasa teo. Voakasika izany distrikany Betoka Atsimo, Sakara, Toliara faharoa ho an'ny faritra Atsimo andrefana ary ny distrikany Io sy Iakora ho an'ny faritra Iorombe. Faritra mbola ahitana tazomoka ambony ireo faritra ireo. Ny aretina tazomoka izay sokajiana ho aretina voalohany ahatonga ny olona nantona ireo CSB ary voasokajy ireo aretina voalohany mahafaty olona eny amin'ny hopitaly. Isan'ny vaindondra raha ho an'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera fahasalamam-bahoaka noho izany ady amin'ny tazomoka ka tokantrano misy 720 sy 3 sy 2 hetsy no findrahana ranom-panafody mamonomoka isan-tokantrano mandritra ny kaida 124. Fitondram-panjakana izay tarehan'Andriamatoa Rajoely ity dia mandray ny ady amin'ny aretina mifindra rehetrarehetra mihitsy ho vaindondra raha programa eo anivon'ny ministera fahasalamana ary voalohany anatin'izany isan'ny voalohany ao anatin'izany ny aretina tazomoka. Na dia efa ela raha natomboka ny ady amin'ny tazomoka dia amin'izao fotoan'izao dia mbola misy ihany ny aretina tazomoka ary mba hanamafisana an'izay ady amin'ny tazomoka izay dia nijerena hoe aiza ireo distrika izay mbola somary ambonimbony ny tahan'ireo olona izay vao an-tazomoka ary isan'izany ireo distrika anankidimy izay nifodiana amin'ity taona ity mba hanatanterahana an'izay ady izay. Ny afatra tiana ambara angambany dia miaraka amin'ny partenaire technique et financier tsika ny USAID ny voalohany ao anatin'izany vola be mihitsy no atotin'izy ireo amenantsika eto Madagasikara amin'izany ady izany mampirisika ny olona rehetrarehetra izay atongavan'ireo olona izay mpamendraka fanafody ireo mba hampiditra tsy ampisalasalana an'izy ireo satria misy ny olona matahotra dia tsy mampiditra n'le mpamendraka fanafody dia tokony hampiditra an'izany tsika satria ireo fanafody izay afendraka ao anatin'ny trano ireo dia mahatra enim-bolana ny heriny izany hoe mandritra ny enim-bolana tokony tsisy moka ao an-trano. Manintana ny rehetra hatrany mba hatorana an'ilay misy odi-moka maharitra ihany koa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ho fanamafisina izay ady amin'ny tazomoka izay. Fa ny farana ny zoma lasa teo ny atrikasa fanaovana tombana ilay fandaharan'asa FVZ na Fond Vision Zero izay niaraha ministeran'ny asa ny fampananan'asa ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy ary ny OIT natao tany Mananjary. Teboka telo lehibe no nodiniana nandritra izany dia ny fiara-miasa ny OIT sy ireo mpitsirika momba ny asa ahafahana mampanaja ny zon'ny mpiasa amin'ny sehatra maro samihafa sy manerana ny nosy. Eo ihany koa ny famolavolana paikady isaky ny sokajin'asa ho an'ireo mpitsirika ny asa ary ny foronana makany amin'ny matianina trany eo amin'ny sehatry ny fisitsirihana ny asa izay eo anivony ny sekoly ambony ENAM izay fiara-miasa amin'ny sekoly ambony ho an'ny mpiasa-panjakana any Frantsa na ny INTEFP. Eo amin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina mila efatra no naratra mafy nandritra ny fifandonana tamin'ny dahalo tao Soaloka faritra Menabe ny 12 novambra lasa teo. Ireo miaramila ireo izay nentina niakatra aty andrenivohitra avy hatrany ny zoma lasa teo rehefa manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly miaramila eny Soavinandriana. Setra Randrianazy. Raikitra indray ny fifandonana Nahirivaiky teo amin'ny miaramila sy ireo dahalo tao Soaloka ao anatin'ny faritra Menabe ny 12 novambra lasa teo tokony ho tamin'ny 2 ora maraina. Vokatra izay miaramila misa efatra naratra mafy nandritra fifandonana ny maraina ny 12 novambra io izay nahitana manamboninahitra sy miaramila andaharana. Nalefa aingana ny azo an'Antananarivo avy hatrany ireo miaramila ireo ny zoma teo ihany ary efa manaraka ny fijaboana sahazazy etsy amin'ny hopitaly miaramila etsy Soavinandriana. Reto miaramila anaky telo efatra reto dia
tratrany fandrafiana zany atao zay no anisan'ny vaovaosinatina am'zany resaka famarenana ny tsy fandriam-pahalemana am'zany toerana zany marina fa soaroka tena toerana lavitra mihitsy tsisy lalana ary tena anjakany dahalo amataona maro fa zao kosa dia efa voarindra tanteraka ny rakarah-tao tany ary efa mipetraka ny atao hoe dispositif rehetra zany mba hampilamina n'zany faritra zany ary sorana manokany tompony andraikitra ataon'ny tafika malagasy zay tondra ny opération zay atao any zay anatin'ny fotoana foy dia efa nahitana vokatra tsara tokoa ry vokatra mahavelom-bolo tonga namangy ireo miaramila naratra nandritry ny fifandonana tamin'ny dahalo ny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny lehibe ny etat-mazorin'ireo tafika tetsy amin'ny hôpitaly miaramila tetsy Soavinandrina. Nandritra izany ihany koa no nanaovana izy ireo antsoavo amin'ny olom-pirenena mba tsy iraitsykombakomba amin'ireo olon-dratsy izay mangalatra sy mamono ny piraitan-drazana fa mba hanome tanana ny mpitandro ny filaminana ahafahana manafoana izany. Eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena metaly volamena voalohany norombahantsika malagasy eo amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eratany taranja tsipy-kanety be mizotra ny Espagne ny anaram-boninahitra azo ny Ramanandray Tsiori Faneva teo amin'ny fifaninanana mitifitra ho an'ny sokady zandriny eo anaram-boninahitra maneran-tany azo ny Faneva omaly alina io ny songadinan'ity solitena malagasy ity tanteraka raha ny fifaninanana mitifitra satria nanomboka tany amin'ny fifanitsanana dia izy no mipetraka ho laharana voalohany tamin'ireo firenena 2020 izay nifaninana ary ao miaraka amin'ny Anjara Rajaonarivelo ary ny lalana nodiavin'ity tompon-daka eran-tanitsika malagasy ity teo amin'izay fifaninanana mitifitra na tir de précision ho an'ny Skady Junior izay. Nanoratra ny anarany teo amin'ny tantaran'ny fifaninanana mitifitra maneran-tany amin'ny taranja tsipy-kanety be sokady zandriny i Ramanandray Tsiori Faneva na i Doda omaly nandritra ny dingana famarana ny fidian'ny tompon-daka eran-tany ho an'ny tir de précision izay atao an'ny Espagne no nazahoany izany anaram-boninahitra tompon-daka eran-tany izany. Nandritra ny fifanitsanana dia efa nitana ny laharana voalohany i Faneva nahazo isa 70 ka nahatafita azy avy hatrany hiatrika ny lalao-pahivadalana izany. Omaly teo amin'ny dingan'ny famaranana navita nandavo any Estonia tamin'ny isa 720 i Faneva. Niakatra teo amin'ny lalao manasa-dalana kosa indray dia i Frantsa tompon-daka farany lavon'ny Faneva tamin'ny isa 530 Teo amin'ny lalao famaranana moa dia ilay teratany polonais no nifanandrina tamin'ny Faneva ka nazava hatrany no isa nandrombahany ity solitena malagasy ity nifandresena 470 no 530. Sambany no tompon-daka eran-tany teo amin'ity fifaninanana mitifitra ity isika malagasy raha ho an'ny sokady zandriny no resahany. I Faneva izany no nisalotra izany voalohany teo amin'ity sokady zandriny ity raha toa kosa efa nisy nahazo izany fifaninanana mitifitra izany isika malagasy ho an'ny sokady senior lehilahy sy senior vehivavy tany aloha tamin'ny alalany Sisinina sokady vehivavy ary Carlos sokady lehilahy. Samy manana ny fanehoan-keviny ireo mpitantana eo anivon'ny FSPM sy ny mpanazatra taorinany ny fandresena goavana azontsika iny. Teny voalohany dia notiventan'ny ramanjakaina ary nitondra vokatra nitondra fanomezana lehibe ho an'ny firenena malagasy tena mila an'izany mba ho fantatra izao tontolo izao fa misy zany Madagasikara zany ary tsipy-kanety be dia tena feheziny firenena anankiray io dia Madagasikara zany dia faly dia faly championnat du monde nividena tatria maro be ireo firenena zay nandray anjara tamin'ity fifaninanana iresa-pirenena ty tompon-daka eran-tany tsara dia tsara mivokatra ty moa zany no fivoahana voalohany zay nataony FSPM amin'izao membre vaovao zay tantanako zao ka hitantsika mivokatra mahafinaritra dia mahafinaritra loatra amin'izao. Mbola amin'izay pejy ny fanatanjahantena izay ihany fa iresaka baolina kitra indray sy ny saraka sahala iray no iray ny Barea Madagasikara sy Tanzania io tolakandro io tetsy amin'ny kianja ny Barea Mahamasina nahafapo ireo mpijery tonga maro be ny voka-talao satria nampiseho fahavononana hiaro ny vonam-pirenena ary tsy resina alohan'ny mpifanandrina na dia tsy ampisa aza teny ambony kianja noho ny karatra mena azo ny papa sy kapiten'ny Barea ndeha raha antsika ny fitin'izay lalao izay iarahana amin'ny Anjara Rajaonarivelo.
Barea Madagasikara manao akanjo maintso teto amin'ny kianja amin'ny Barea Mamasina nandray any Tanzania izay manao mavo teo amin'ity andro farany fifanitsanana isam-bondrona amin'ny fidian-tomidaka eran-tany 2022. Lalao fiarovana voninahitra sisa ho an'ny rotota izao lalao izao ka samy nanao izay nitadiavana fandresena. Ny vahiny no nahita irika nampidiram-baolina voalohany teo amin'ny fizaram-potoana voalohany tamin'ny alalan'ilay laharana 12. Niezaka nitady fanasalana hatrany ny Bare aveo saingy tsy nety ny fihetsika farany ampidiram-baolina isa ray nohatra ino nentina ny ala sasatra. Fizaram-potoana faharoa nanomboka taitra tamin'ny torimaso ny ekipa malagasy totoafo ny fanafiana saingy mbola avotry ny mpiandry tsatobiandry zareo tanzaniana ihany ny Dakandriamada. Minitra 7:20 nanova mpilalao ny mpanazatra napiditra ny Fabrice Paulin na hitambokany izany ka nampientanentana ny tao amin'ny fanafiana na hitatsika ny baolina maty teo minitra 7:70 baolina izay tafiditra Kim Abdallah. Tsy niovatsony ny taremarika na dia nahazo karatra mena aza i Bapasy vodilaharana malagasy ka nisaraka adsala ray noray tamin'ny Tanzania i Barian'ny Madagasikara. Manomboka eto dia ireo vaovao misongadina eny anivon'ny faritra no arahantsika nateraka tomavo no iaraka aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay tena kosa mametraka veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Voavany ny olona ny roa mpivarotra ao amin'ny kominina Belobaka faritra Bongolava tamin'ny fahavitan'ny tsena ao an-toerana ka notokanana tamin'ny herinandro iny. Ahitana trano efa misa 10 ary ahazaka mpivarotra 700 ity tsena vaovao ity. Eo ihany koa ny fanamboarana ny tetezana izay mampitohy fokontany 4 ao an-toerana. Tonga tao amin'ny kominina Belobaka ny alakamisy teo ny ministra ny kolotsaina sy ny serasera amin'ny maha-ministra mpiay azy ny faritra Bongolava. Fanehoanana izay fanohanana izay ny tena hoe natongavana taty androany zany nitokana ny fotodrafitrasa dia ny tsena izay tena mamany olona ny mpivarotra maro ao atapy-tanàna ny commune Belobaka. Tena hita hoe nisy fanavozana lehibe zany ny tsena efa nisy teo dia nanamboatra. Faharoa ty tetezana hitantsika ity ianareo teo ny fanazavan'ny Andriamatoa ben'ny tanàna ray aloha zany mamoaka vokatra amin'ny fokotany manodidina fokotany anankiefatra moa no ampitohizan'io zany amin'ny commune amin'ny atapy-tanàna ny Belobaka zany dia reo fokotany efatra reo manana vokatra vokabary sy ny sisa izay lasa lafo be le izy le masokarena rehefa aveo zany hoe marimarina kokoa lasa mora ny varotan'le tantsaha satria mbola tsy maintsy miampy an'le masokarena an'le fepitany eto araka ny fanazavany teo dia hoe 2 ariary no milanja kitapo anankiray mipita amin'ny orahany. Ankoatra ny fananganana ireo fotodrafitrasa maro samihafa fanambiny tsy maintsy anafoanana ny tsy vandrim-pahalemana ao amin'ny kominina Belobaka sy ny manodidina azy izay isan'ny tena faritra mena hoy ny fiadidinan'ny faritra Bongolava. Ny faritra tena mamay dia atao eo amin'ny efatra ny komina tena mamay. Anisan'izany komina Belobaka mahasolo dia mahatazana maroarina. Nefa na izany tsy hijanona amin'izao tsika tsy maintsy hanao ezatsika tompoko mba hisin'ny fandiam-pahalemana tsara ato amin'izany komina efatra atao anaty dizian'ny firomanity izany. Ampirinasa ankehitriny ireo komity paritry ny fanajariana ny tany amin'ny andrafetana ilay drafitra ifotony fanajariana ny tany ho an'ireo kominina 3 voafidy aty Alaotra Mangoro. Ny anisany mazava-dehibe azy dia hoe ny fiarahany rehetra mientana ao anatin'ny famolavolana azy. Hevitra avany ifotony izy io hevitra avany amin'ny vahoaka izay mahadrafitra ifotony azy kanefa kosa tsy maintsy ampifanarahana amin'ireo hevitry ny service teknika mba ampifanaraka zany ny politika mpanjakana sy ny volavola kevitra avy any amin'ny vahoaka ny fotony. Tena mifandray amin'ny zava-misy any fotony ny drafim-panajariana hipetraka ary misy ny fahavononan'ny vahoaka iarana tanteraka izany. Izany dia mazava be ny tokony ny tamerina andraikitry ny vahoaka fa dia hiara-iasa amin'ireo atao hoe mpamatsy vola sy ny tansorika rehetra amin'izay mety ho fampandrosoana ny komina misy anio taty azy. Ny zavatra efa vita aloha hatreto
dia misy ny investigation nataonjareo karazany hoe nanao fanadiadiana niezaka nahafantatra tsara nylay commune hoe manahoana marina le commune didy manahoana le vomena manahoana lay firenana dia eto indray manao an'ity lay fakan-kevitra tia hoentina tantarana nylay tetikasa notanterana ny zoma 12 novambra teto Ambatondrazaka ny fivoriana ny arahany komity paritry ny drafi-panajariana ho an'ny commune roa didy sy vohimena aty amin'ny faritra loatra ankoatra ny commune firenena izay tanterana ny Moramanga. Falo amby roapolo ireo ankizy ny sitraka fandidina mamaim-poana hernisy appendicite andian'ny faharoa izay fanomezan-tanana nataony ny solombavam-bahoaka an'Antsiranana Joseline Maxime ho fanampiana ireo ray aman-dreny izay tsy afaka manao izany ao Antsiranana. Hita fa maro ireo ankizy manana an'io aretina io. Misy ireo ray aman-dreny izay tsy afaka nanao izany fitsaboana izany mihitsy raha tsy efa ampolo taona ny taty aoriana nahitana ny aretina. Mandrisika tsika ray aman-dreny fandrindra reny izay mahazanika atsika matetika mitomany satria amin'iny zany izy vo hita fa mibotsina zegny na mifoetrina na le ambany miaraka io zany atsika tsy tokotry matahotra dokotera na toeram-pitsaboana rehefa hitatsika fa misy problème mikasika an'izay zanika atsika na hitatsika tsy normal atsika tsy dokotera na mpitsabo mafantatra hoe misy are zanika atsika na tsisy. Ankoatra ny fandidina mamaim-poana dia nomeny climatiseur roa ihany koa ny bloc opératoire ao amin'ny OMI ao Antsiranana. Ankoatra izay dia nanentana ireo ray aman-dreny mba hanantona toeram-pitsaboana hatrany ity solombavam-bahoaka ity raha misy hitrangana soritra aretina. Ny ela zegny nahitako zo amizafy fa ny moyen tsisy raha 3 ans zegny za fa nahita zo fa tsisy moyen ke navy izy nagnampy lely mandeha nagnamemetoa zegny za nagnano. Akory fihetsem-ponao akory ny raha voagnanao izy hoe? Faly de faly za zegny amin'ny madame député zegny nagnampy dia ray aman-dreny zegny tsisy. Olana mbola tsy mety lefy ary mateti-pitranga eny anivon'ny fiarahamonina ny herisetra na nitranga ny fanolanana tao amin'ny zatra tsy ampitaona ho an'ny faritra Amoronomany aty tranga 4 no hita niakatra teo anivon'ny fitsarana atao anatin'ny 2 volana hoy Ramatoa Rafeny Mananjatovo Potomalala apitsara misana ny zaza tsy ampitaona ary mbola zaza tsy ampitaona ihany koa no voalaza ao fananao ny fanolanana raha ny fanazavany. Zazatsy ampitaona mba mitaraina kely amin'ny tranga hitanay tatoato tao anatin'ny 2 volana zay dia sendra raharaha famolanana zazatsy ampitaona 4 miantaona zaza latsaky ny 7 taona le iaran'le famolanana ary zaza eo amin'ny 13 taona ny midiny eo no manao an'izay famolanana zay. Tena mahitsy zay hoe tena raha manahirana dia manahirana tokoa le izy ka mba tsy ionona amin'ny fanasaziana fotsiny angamba isika fa mba manentana ny ray aman-dreny ny zazalahy ireo mpampianatra ireo mpitondra fiangonana mba hijery akaiky ireo zanatsika lahy mba hampianatra azy ireo fa ny fifandraisana eo amin'ny tsirairay dia tsy maintsy mifototra amin'ny fifanekena fa rehefa tsy manaiky kitihana ny olona anankiray dia tsy azo kitihana arak'izay hoe tsy maintsy fifanekena zay no fifandraisana eo amin'ny tsirairay. Dia manentana ihany koa ny ankizy vavikely ray aman-dreny ankizy vavikely raha misy olona nanao fihetsika mamofady tamin'ny zanakareo raha niaran'izay fanolanana zay zanakareo aza misalasala mihitsy mametraka fitoriana tsy misy fahadisoanareo mihitsy ny mitory rehefa hiaran'izay herisetrana fihetsika mamofady zay zanakareo tsy misy tokony hijerena fiarahamonina zany afaka hoe hojerena fotsiny raha misy zay trangana fanolanana zay fa tsy maintsy zay mandray fepetra fanasaziana moa zany efa hita fa efa tonga saina amin'ny fihetsika nataon'ilay zaza dia amin'ny fananarana raha hita fa mbola zaza mbola tsy tonga saina amin'ny zavatra tsy mety nataony izy. Mpampianatra miisa 470 nahavita fianarana nandritra ny 5 taona tao amin'ny École Normale Supérieure Andrainjato no nomeny ny fanjakana fifanarana arakasa. Izy io dia misy ihany koa ny fifantenana
ho an'ny matematika sy fizika moa zao no navoaka teo ka ny fifantenana azy ireo dia misy ny vague zany hoe arakaraka ny promotion zay ny fitianany zareo azy ny critère napetraka tamindreo moa zany napetraky ny zareo tokony andraikitra teny dia ny ministère araka zay filana zay ohatra raha ohatra ka sapa fety Madagasikara zany misy filana eo amin'ny 100 eo dia zay 100 afaka hitan'zareo fa afaka mamaly an'izay aloha no nalefa fa tsy hoe izy rehetrarehetra akory zany hoe vague mandeha par vague moa zany io dia ny 7e sy ny 8e vague zany no nalefa araky ny efa voafatatratsika. Ireto mpampianatra ireto izay hiparitaka amin'ireo lycée manerana ny Madagasikara ka hampianatra ny taranja matematika sy fizika ny asabotsy fa 17 ny volana oktobra teo no natolotra azy ireo ity contrat de travail ity. Aretina mpahazo ny olombelona ny diabeta. Misy ny soritra ahafantarana izany toy ny mamany lava, lasa mahery mihinan-kanina, te hisotro rano betsaka ary raha mandritry ny fotoana maritra ireo dia miamaila olona. Sokajiana ho marefo ny olona voan'ny diabeta satria mikorontana ny fahasalamany. Zava-dehibe araka izany ny fanaovana fitiliana io aretina io. Raha tsy resafaka tsy Covid fotsiny tsika dia tafiditra ao anatin'ilay atao hoe marefo ny olona voan'ny diabeta raha coronavirus ny resahana. Raha fantatrao zany zay dia mitombo kokoa ny fitandremanao ataonao raha oharina amin'ny Covid-19. Dia izay ny tena antony lehibe. Fa ny antony faharoa koa ny fahalalanao an'izy io satria ny diabeta dia miteraka fikorotanana ao anatin'ny fahasalaman'ny olona iray raha tsy mahafantatra izy zany fa voan'ny diabeta. Nefa rehefa tsaboina izy io rehefa voatsabo tsara dia milamina salamin'ny olona rehetra izay tsy marary ny olona voan'ny diabeta. Fitiliana maso sy diabeta maimaim-poana ny fandrombonan'ny Lions Club Antsirabe sy ny fitaliava-paritry ny fahasalamam-bahoaka no nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny diabeta ny sabotsy teo teto amin'ny faritra Vakinankaratra. Manodidina ny 500 ny olona tonga nanao fizahana.